fandriana zegny fomba fiteny taloha zegny fa miandro ny mazava ty dia tany jiaby akaiky fanjakana marina sa tsy marina marina satria vadiny filoham-pirenena taty mpitondra fanjakana maventy be jiaby nytonotonoko teo efa taty nizaha atsika nandritra nyregny fotoana nandalovany igny ranobe igny ka eto dia tsy vita ny raha jiaby efa nomeny fitondram-panjakana sy tsara sitrapo zegny fa mbola tiany filoham-pirenena antombony koa atsika naniraka lay koa izy amin'ny repotsekitsika reto fa amin'ny 5 ka hatramin'ny 20 toara amiara sakafo isakapoana. Isa 10 ireo zaza 5 taona ny midina hihinana koba aina isan'andro mandritra ny 5 volana. Ny mpianatra 5 ka hatramin'ny 20 taona kosa no hihinam-bary manomboka ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ka ny alatsinainy sy ny zoma dia larona hena ny laoka fa ny talata sy alarobia ary ny alakamisy kosa dia hifandimby ny voamaina sy ny anamaitso mba hitondra fahasalamana. Mbola 5 volana ihany koa ny faharetan'izay. Natolotry ny ministry ny mponina Paibe Maso kosa ny vola hividanana ny hena ampiasaina amin'izany. Satria latsinaina sy zoma fa 4 satria anatin'ny vola ndraika misy 4 semaine tsy zegny 60 kilo isaky ny mahandro. Akoatr'izay dia andray an-tanana ny fananganana ny tranondravan'ny rano ny fanjakana ka ny eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena no iandraikitra ny fanadihadiana amin'izany. Nozaraina fitaovana tokantrano aloha ireo ravatrano ahafahany miatrika ny fiainana andavanandro. Niarany rodorodo tamin'ny ministry ny mponina nandritra izao hetsika izao ny filoha lefitry ny antenimera-pirenena avy amin'ny faritany Mahajanga sy ny solom-bavambahoaka Marovoay. Navelom-panantenana ny vahoaka Marovoay kosa ity hetsika nataony ny fitondram-panjakana ity.